Isan'ireo voaasa tamin'ilay fety fankalazana tsingerin-taona teny Ifaliarivo Ampitatafika ny sabotsy 30 septambra 2025 lasa teo i Mamy Gôtso. Nihinana ny ankamaroan'ny sakafo tao amin'io fety io ny tenany, raha ny nambarany. Izaho tany nisy anniversaire tany na rahalahy anankiray tany Ampitatafika dia tao aho dia nisakafo be aho tao. Ny haniko aby raha jiaby gateau reny ny zavatra tsy nohaniko tao, nisotro rano maro be aho, nisotro rano zaho tsy misotro toaka tsony, zaho tsy raha de hitako nisy toaka maro tao, nisy toaka maro tao de de tsy tsy maro maro ny sakafo tao, maro 75 personnes no tao, izahay artiste reo musicien namako reo vitsivitsena zahay tao, tsy nanino aho, isaorako ny Tompo hatramizao. Nitambatra avokoa ny sakafo rehetra nohanina tao amin'io fety io, hoy ihany i Mamy Gôtso. Ny tamin'ny toaka tsy haiko fa raha ny sakafo nohanina self service tao, tsy nitokana ny sakafon'ny musicien na ny sakafon'ny mpiasa na ny sakafon'ny mpampiasa, tsisy an'izany tao, tonga dia roa aby miaraka mihina tao, zaho, zaho, zaho koa no se servir tao. Hatramin'ny zaza 7 volana aza mbola nihinana ny sakafo sy ny ambin-tsakafo ny ampitson'iny, hoy ihany i Mamy Gôtso. Misy zaza kely 7 volana, zanaky ny nièce-n'le olona tompon'anniversaire tao nihinana tamin'ny andro iny. Dia rapitso iny mbola nihinana koa, mbola nisakafo satria le sakafo tsy lany teo mbola nohanin zareo tam rapitso atoandro iny tsy maninona le zaza hatramizao, tsisy problème. 75 personnes hoa ny mpiara miangona aminjareo sy ny fianakavianjareo tao, nisakafo tao sy za. Mikasika an'ilay ataontsika hoe tranga tena nampalahelo tokoa, hoe namoizana mpanakanto roa, izany hoe mpitendry sy mpanentana sady mpihira, ary ihany koa mbola misy anankiray vehivavy izany mbola ao anatin'ny fitsaboana amin'izao fotoana izao. Ry zalahy ireo izany tsy hoe tarika iray ihany fa mpitendry amina tarika, zalahy izany ohatran'ny hoe pro e, fa ny filazan-dry zalahy koa dia hoe mercenaire, izany hoe mitendry amina tarika maromaro izy fa tsy hoe amina tarika anankiray. Izany hoe mety sendra nahita fotsiny angamba hoe lego amin'ilay hoe firaisana fo satria isan'ny mba mitendry ihany koa izy ao anatin'ireny tarika ireny dia mety hoe izay no ahitan'ny olona hoe membre ny tarika lego fa ry zalahy ireo amin'ny tarika maromaro izy mpitendry. Izay izany aloha ny anankiray. Anniversaire ilay nahatongavan-dry zareo tamin'ny faran'ny herinandro teo, anniversaire ary anniversaire azo lazaina fa hoe avo lenta ihany raha ny ataontsika hoe loharanom-baovao eto am-pelatanana fa tsika moa tsy te hiresaka betsaka lava be an'ilay satria hoe ny autopsie no tena afaka manamarina izy satria eh, satria hoe inona marina ny antony, maninona no izy telo ataontsika hoe aty amin'ny sehatry ny fanafanana sy ilay hoe mpanakanto no ohatran'ny hoe tratran'ny tsy ohatrany fa no lavo sy marary fa naninona le olona nasaina retraretra tsisy naninona. Amin'ny amin'ny ankapobeny izy io zoky Bruto satria ny tena moa ao anatin'ilay hoe sehatry ny animation zany, animateur ihany koa ny tena ao anatin'ilay izy sady maitre de cérémonie an, ny kabary iny moa efa mandeha eo ihany. Fa amin'ny ankapobeny manko misy an'izay koa amin'izao fotoana ny amin'ny hoe firy nareo ny orchestre de firy ny DJ de firy ny animateur de mihinana sakafo mialoha. Mihinana sakafo mialoha satria hampandihy hampifety dia tsy miara-mihinana amin'ny olona. Dia matetika aza moa misy fotoana hoe andrahoana sakafo mitokana satria tsy mihinana première entrée sy deuxième entrée fa tonga dia sakafo. Amin'izay matetika raha ny fandinihako izany marina satria araka izay araka ilay resahantsika teo mbola tsy nivoaka ny ny autopsie ka tsika tsy hijery hoe hahita volana alohan'ny biby eto izany fa Fa ny zavatra hoe fe fotsiny aloha zany hoe tamin'ny tambazotra sy ny zavatra navoakan'ireo namana, satria namana moa le bandy le bandy animateur iny tena namana mihitsy ary efa matetika mifankahita tamin'ny tena ao anatin'le hoe zay mikabary de izy manao animation, indraindray moa tafaraka ao anatin'le hoe izy no animateur zay maitre de cérémonie, de miara-miondrika aloha zany ary miara-malahelo ao anatin'izay, fa zay ny zava-misy matetika le hoe tsy miray sakafo. Ary ny zavatra hita tamin'ny maraina zao tao anatin'ny tambazotra tao amina resaka mariazy de hoe andao ovaina ny contrat. Dia andao a tsy ampidirina intsony ao anatina resaka hoe miara-misakafo amin'ny invité fa atao ao anatin'ny karama ny sakafo. Anisan'ny tseratsera tsy hita daholo zany satria ny fo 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 misendoatra moa zany iny rano mafana hoe tena ahoana ity zavatra ity hoe tsika ve ny ciblena sa ahoana? Fa mampalahelo le zavatra mitranga zoky zoky Brito a, hoe mitady ny kely a, mampahery ny fianakaviana namoy havana, mirary fahasalamana ho an'ilay Andriambavilanitra izay mbola ao anaty fitsaboana amin'izao fotoana izao dia milamina fotsiny isika fa aleo ny ataontsika hoe ny autopsie no hanamarina inona sy inona ny tena inona marina ny zavatra nitranga teny an-toerana mba hahafahana ihany koa miaro tena amin'ny fotoana manaraka fa raharaha moa izy. izy tiako. Ee, de zay satria ireny zavatra misesy ireny koa nge mahatonga ny olona de ahoana zany ny fomba mampihetsika atao raha fa misy fanasana. Ao hoe raha hoe tena ho ampiasaina io voky le fahatereny le atsy amle tery tokoa nge raha mijery anao zavatra box kely bilitika kely zany hoe ipetrahana na iasana zany hoe vice président na institution zany hoe isorel tsy hainoana ny na zavatra tokony ho tsiambaratelo ary reniny any ambadika any daholo ny feo manako sy ny sisa. Any fa de samy mitandrina fotsiny. Ah, eo indrindra kely izy fa goty le hoe raha miteny Mahate-hafatra mihitsy ohatrany anie. hitanao ohatrany hoe syndrome de tsy haiko ohatrany Misy. hoe le syndrome Tena misy. le hitanao zany le izy mety Misy hisy ary impact dia ve? mamelona lakolosy lehibe sy mikapokapoka tavoahangy mafy dia mafy mihitsy isika ao anatin'ny zavatra mitranga. The show must go on hozy izy Freddie Mercury a. Fa misy zavatra tokony hidirana lalina sy hadihadiana ihany ary tsy tokony ho avela handalo ny alahelo lehibe mitranga eo amin'ny tontolon'ny resaka fanentanana ny fihirana sy ny sisa. Ny fifanjoan-javatra na coïncidence dia izao a, ilay lanonana fa ity kosa aloha dia hoe nanazava na ny tompom-pety na ireo nanatrika tao a, satria eo indrindra manko le hoe ny ahiahy tsy hihavanana sy ny sisa, efa hihavanana ny ahiahy zany am'izao hoe tsy miolana fa efa nazavaina le tam'le nahafaty an-dRamamy sy Said zany. Ka zay indrindra fa Zay manko no zao no zavatra mihaohao be eo. Ka zay nge le izy nge goty hoe sanatria ohatran'ny hoe ity le formule cabaret ity zany ve manoloana le tranga misy lasa ohatran'ny hoe mampiahotra. Cabaret izy ity aloha. Hein? Fa le eo am'le hoe manjifa satria tonga amin'ny hoe de ito nefa ny amin'ireny Fa hoe zao- tsisy fa hoe zao- mitondra sakafo mihitsy Ay, na fa zao kosa boisson, nefa, zao. fa zao kosa nefa. Samy hafa zany a ny fitrangan-javatra tahaka an'itony. Ohatra, raha tonga ao Ampietra isika, dia zavatra ao Ampietra no hohanintsika. Ne? Afa-tsy hoe ianao anga hoe ohatran'ny efa dozy be ianao miditra avy any, ohatra. Any ange ny olana mipetraka e. Zany hoe isika Malagasy zany ankehitriny, ohatranay izay hanao lanonana, ohatran'ireo rehetra hanao anniversaire, ohatran'ireo rehetra izay hanao fety any an-trano, fitokanan-trano sy ny mariazy sy ny sisa, dia mipetraka ny ahiahy. Ny ahiahy tsy apetraka any amin'izay mpikarakara akory, fa ny ahiahim-piainana fotsiny mihitsy, satria ny fanadihadiana ihany. Ny anahy zao zavatra anisan'ny malahelo ahy aloha na ohatran'ny mbo malaza ireny, tsy mbola mivoaka ny raha ny tena izy ny tena marina rangahy ty. Ah, efa niteny kosa ilay tompon'andraikitra voalohany eto amin'ny firenena. Za aloha miteny zany aho an'ny mpampita vaovao fa za tsy mpilaza vaovao a. Eny e. Zay sy ry bandy akama ary amin'ny rivotra miteny hoe andraso aloha ny vaovao tena ofisialy. Moa va ianao tsy nahita fa ny vaovao tena ofisialy tamin'iny raharaha iny nisy mifanipaka roa sy telo? Ah, eh, Nisy. ah, ah, Goty a. Nisy a. Kosa aloha Filohan'ny Repoblika nodidinina ho minisitra firy niaraka tamin'ny tompon'andraikitra ny Ray. fitsarana niteny ary niteny Ah. voambolana efa nanisa ihany hoe hitanao le tsipika rehefa manisa vato leny hoe un deux de miteny hoe marina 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 zao no efa Ah, eh, Iny zany iny aloha. Ah. Iny zany iny aloha. Inona indray ary Bella no Donna mbola- Datura, ah. Ah. Fa nisy vaovao ofisialy hafa nivoaka ange talohan'iny e. Noho izany zany a, tokony hoe annule et remplace ohatran'ny facture ny vaovao ofisialy sasantsasany Na ohatra. ianao indray dia hitondra ny olona le hoe de efa de mbola ho ampiana hoe tena mbola tsy ampy indray ve le filazana. Za zao tamin'iny de hoe ny ampitson'iny de hivoaka ny didim-pitsarana tao aorianan'iny fa ohatran'ny efa ho 3 volana nananika ny fahatelo volana amin'ity Ho antsika volana rehetra izay tena- mijery ny chaîne 134 ao amin'ny Canal Plus dia mahita fa misy tantara be dia be tahaka ny tony mitranga aty amintsika aty ny mitranga any, fa tena henjana ny fanadihadiana mipetraka sy ny zava-pitsikolovana samihafa mijery ny fampiasana ny fomba siantifika samihafa. Fa mbola misy valy amiko ary tena conviction-ko zay, misy valiny hafa tokony mbola mivoaka io resaka io. Satria ny olona lasa Hevitro zay a. Eny e, hevitro Ary za zay. tsy mpanao gazety a. Ary za ko tsy manaiky an'le aoko tsika ho tony ary miandry ny vaovao ofisialy a. Za miteny. Tsy manely tsaho aho akory satria zany zavatra resahako rehetra zany mino aho fa tsisy tsaho zany resahako zany. Aia zany. Satria moa zany tsy ny tao ihany no hain'ny mba hoe Za tsy niteny hoe inona voatavo ry zareo tamin'le tamin'ny sabotsy. Ya, ary le voatavo ohatran'ny hoe misy foana ve izy io mandavan-taona? Ohatran'ny be dia Ah, be misy ilay izy. fotoanany ihany le izy fa ny Satria zareo mandeha amin'ny RN4 fotoanany iny zany nareo. zao voatavo. Rehefa mandeha amin'ny RN4 iny nareo dia misy toerana inona ary ilay hoe voatavo zany io zany a. Ie. Dia tena miandry mpaka fotsiny fa misy tononkira nareo Ny ve misy hoe lalam-pirenena voatavo? voalohany sy lalam-pirenena fahefatra no Misy feno tononkira voatavo. nareo ve misy hoe voatavo? Voatavo ny zareo. Efa kely sisa tsisy, dia tsisy, tsisy. Ah, mety hoe nandalo teny amin'ny i Goto mantsy nandalo teny Namotana ange ry Tahiana sy ry Thierry dia mahita an'ilay voatavo nanao azafady tamin'ny voatavo a. Eh, dia tena ela ihany no nivezivezeny tamin'ny lalana fa androany izy voatery nanao azafady tamin'ny voatavo hoe azafady ry voatavo. voatavo fa tamin'ny 10 taona lasa no nahavokatra voatavo ohatran'ny lohantsika ny angezany ary lehibe kokoa aza. Dia tsy haiko rangahy ty hoe ahoana le hoe mamboly sy ny ahoana satria za mamboly. Tsy nety nahazo voatavo mitovy halehibe amin'izay mihitsy hatramin'izao. Eo zany le izy hoe misy inona? Satria Tsy haiko mihitsy tianao le zavatra fa ianao tsy nanana fahalalana firy am'le fikarakarana ny voatavo mantsy le toerana ambolenao azy a, tsy natao ambolena voatavo fa mety zezika iresahana ivavahana sa ahoana zay mihitsy. Fa le voatavo namboleko a, ny farafahalehibeny ohatran'ny lohan'ankizy foana taty aoriana. Misy fanazavana ihany izay tsy azoko resahana eto satria tsiambaratelo sao dia manjary mandiso ny eritreritry ny. Aleo mba asiana hira iray ry Goty aloha dia matoa. Asio aza ty tsika zany. Eh le cabaret amin'ny sabotsy ty tena resahana. Mbola ho resahana ange fa mbola manana fotoana lava tsika ao anatin'ilay izy. Ianao irery izao no eto dia ahoana aloha zany? Mba afaka teneno tsy haiko mba asivo live kely anakareo e. Rehefa avy eo mba iarahantsika iarahantsika aloha tonga dia efa mba izy e, izao mihitsy e. Fotoana an'izany izao. Ah, aleo hira hira tsy eritreretina eo ataoko. Satria cabaret moa ty zany tsy voatery hoe hiran'i Johary koa aloha izy. Ao amin'ny cabaret zay a dia hanao Johary. Dia ao amin'ny cabaret zay hanao ny hiran'i Mamy. Ny hiran'i Johary dia iarahan'i Johary miaraka amin'ny hiran'i Mamy. Mihira, iarahan'i Johary mihira miaraka amin'i Mamy. Ny hiran'i Mamy dia hiraina miaraka amin'i Johary. Misy hira tena tsara, mahafinaritra be dia be. Tahaka an'ireny rehetra ireny, ny Flavokinina, ny Raha mety ianao sy ny sisa, ny trio sy ny vetsovetson-kira iarahanay manao. Ho an'ireo rehetra izay efa nijery teny amin'ny Le Faux dia nahafinaritra dia nahafinaritra ilay fampiarahana anatin'ny resaka vocal moa indrindra indrindra. Ndao ary. Ee, ny zavatra ho ataoko dia izao, ianao moa ilay nanontany amin'ilay resaka feo teo fa maraina moa izany izao Salamalama noho ny le indray nitoraka ah. Misy hiran'ny tarika Johary zany ohatran'izao le izy fa tsy haiko le fanombohan'i Luc an'le tsy haiko iny. Tonga de ohatr'izao izy. Oh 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 very ao akia raha mifanaraka tsy miara-dia. Trio izy iny. Mahery, Sefo, Luc, misy feon'i Gauthier any izy iny tsy tadidy intsony. Fa rehefa mihira zay de za sy Luc sy Mahery mihira an'le izy. Fa hainao moa fa tamin'ny noforonina iny hira iny. Dia i Dama no nihira an'izy iny teny ambonin'ny sehatra voalohany. Ahi! Tamin'ny noforonina ilay izy izany an, dia saika hoe ho avoaka satria hoe mahafinaritra. Dia nanao fampisehoana niaraka amin'i Dama ny tarika Johary tao amin'ny Roxy, dia hoy izy Dama hoe, ah, sakaiza, misy, raha misy hira andraisany an, afaka atao. Dia hoy izy hoe, ah, trio rangahy ny atao a. Ameo antonony. Dia ny tarika Mahaleo tamin'izany nisy nijery tamin'ilay Dama namoaka ilay bozy. De i Romule koa saika hampihiranay an'le le izy, de i Hantatiana koa saika hampihiranay an'le hiran'ny tarika Johary, fa i Dama aloha tena ambony scène fa tsy navoaka le izy akory an. De zao le ho ataontsika zao, ho ataontsika le trio an'i Johary an, de ampihiraintsika ny tarika Mahaleo. Raikitra an. Oh, very aho aky raha mifanary fa tsy miara-dia. Oh, ianao anie irery tokana fa tsy mba be. De ataontsika dadama manao refrain. Raha ianao ilay nantenainy hitondra maraina no ndeha handeha ka izao ihany Reraka be dada maraina Nirongo taraina ho kivy anie oh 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 Alà ndray lesy ry Bekoto a! Dia Bekoto manao ny couplet. Oh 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 marary aky fa very an-javona ilay fitia letsy aoka re mba tsy hanindroa ifonako avokoa ireny ditrako ireny ramatoa fa izaho tsy manova fitiavana fa manitatra. Ee de i Raoul no mamarana azy an. Fa ny aty dia fitia de fitia te ho roa fa tsy mahay tsy matokana fa mila namana tsara tokoa kay le Madagasikara. na mandalo fotoan-tsarotra aza. Aa le maraina kosa aloha tsy mafana fa tsy mafana. Zay le. Eh, za ko moa tia manao imitation a, misy namana efa tena mahay hafa koa any. Za zao misy fotoana ohatrany hoe Charles ny tarika Mahaleo za miteny za lesy mba ataovy ny imitation-ko. De sarotra manao imitation bandy batteur. Ohatran'ny te kapokapoka ianao anatin'izy. Tsy hoe ohatran'ny hoe atao fa i i i Nono zao zany rehefa le le miteny de haiko izy sady miresaka. Inona lesy ny hira zao? Inona lesy ny hira anankiray? Eh, ny hira manaraka lesy. Le iaraha sy atao a, ferapara. Zany ny feon'ny Raoul rehefa miresaka ry olona. Goty moa zany zay mihitsy nahafantarana an'i Goty ka izy. Eh, mba zatsika koa mba manalanala azy eto e. Mba mifanampy Fotoana fa le resatsika teo mampalahelo a, za zao tena miondrika ambany dia ambany ary dia mankahery ny fianakaviana amin'ireo namana ireo zay nisy fotoana raha mamy efa nitendry niaraka tamin'ny Kaiamba, niaraka taminay. Ka zay indrindra. De de eo zany le fa miresaka kely momba an'itony seho ohatran'le karazany ataonareo tony ry Goty de amin'ny ankapobeny, amin'ny ankapobeny. Gitarako teo a. Amin'ny ankapobeny rehefa tena hita zany amina fampisehoana amina karazany samihafa na le mivantana an-tsehatra na tendrena io na USB io na sy ny sisa ny sisa de maninona hoa ny olona le misalasala ve izy hoe hisy sa tsy hisy le fampisehoana fa matetika ohatran'ny hoe ora farany zany vao Vao manjifa tapakila inona mahatonga an'zany? Nefa ianao raha mijery ny any an-dafy any a, ny fampisehoana mety efa firy volana mialoha no fantatra, de ny tapakila efa amam-bolana ihany koa de efa hoe tsy Za zao, za mpakany an-dafy matetika moa zany, ary atao hoe afaka ireharehana ihany zany satria niezaka mafy, de rehefa mandeha de mba tantaraina ho an'ny olona zay tsy mandeha. Misy fampisehoana zao ataon'i Sting amin'ny volana jona 2026 ao amin'ny Palais de Versailles raha tsy diso aho, efa lany efa ela be ny karatra. Le fampisehoana amin'io tsy iray a. Fa herinandro izy ngamba raha tsy diso. Raha tsy diso aho ohatran'izay le izy, herinandro izy manao azy. Any an-dafy a, tsy mampitany vola any am-paosin'ny olona mihitsy aho rehefa miresaka. Zay foana manko ne ny resakintsika malagasy e. Tsika raha vao ao anatin'le bulle na ao anatin'le trano kelintsika tsy mipoaka de ampitahaintsika amin'ny misafidy ny hoe inona vary sy laoka sa pataloha sa ny fianaran'ny ankizy sa mijery spectacle. Marihako tsara nefa ho anahako izay efa nianatra momba ny olombelona, ny sociologie sy ny resaka fiarahamonina. Tafiditra ao anatin'ny lanja sy lenta ny vola tokony laniana amin'ny fianaran'ny ankizy ny vola tokony laniana mitondra ny ankizy miala voly. Ankizy mianatra foana, mianatra foana, mianatra foana fa rehefa avy eo tsy mba afaka manao vacances na dia any ambanivohitra Ampefiloha ary dia tsy mivelatra tsara izy. Marihako ihany ilay teniko teo a! Aoka tsy ho refesina amin'ny vola any am-paosinao ny vidin-javatra sy ny lentan-javatra tokony ho atao. Be dia be tsika no miteny hoe lafo io zavatra io. Za mamaly hoe ny atao hoe lafo dia tsy hoe lafo fa tsy azonao amin'ny vola any am-paosinao. Mazava tsara zay a. Misy zao ohatra hoe raha mijery tsika olona mihinana pizza, 20 ny vidin'le pizza. Io olona io rehefa mividy sakafo hohaniny any an-trano ka te hividy hena iray kilao, de mividy hena iray kilao izy mitovy vidy am'le pizza ny kilao an'ny hena de 20 mahery 5000 eo na ohatr'izany ny vidin'ny hena vidiny iray kilao, de mividy an'le fangarony izy rehefa avy eo, le fangarona laoka hena tsy mihoatra ny 8000 na 1000 eo eo izy, ampy tsara ny hena iray kilao raha ankehitriny, ohatra hoe voatavo, raha mividy voatavo na 1000 tsena montana ianao a, ny ampahefany no ataonao fangaron'le hena, fa isika rehefa manontany tokona korzety, manontany kilaona karaoty de miteny foana tsika am'le mpivarotra hoe oh ay lafo e, niakatra be izy zany a, niakatra izy relativement hoy ny vazaha, fa mihoatra am'le tacos pizza vidinao, zay enao le mpividy tacos pizza mihitsy no resahako a, rehefa avy eo ndray nefa tsika mijery an'le olona hoe rehefa isan'andro izy mividy zavatra tsy misy hena, tsy misy trondro, tsy misy totokena, tsy misy inoninona, fa mividy legioma fotsiny izy, de rehefa mividy legioma izy a, izy tsy manontany ny vidin-javatra fa 1000 ny vola aty aminy, de inona no azon'ny 1000? No zavatra vidiany noho ny manontany hoe ohatrinona ity. Ohatran'ahako rehefa mitady kiraro de pointure 42 no tadiaviko mialoha zay vao mijery an'ilay karazany. Miresaka an'izany mantsy ny Goty ohatran'ny ohatran'ny te ohatran'ny te hiteny raha azoko tsara zao ny zavatra tian'i Goty hoe ny olombelona ohatran'ny hoe ireo zavatra rehetra ireo, sakafo, ny fitafiana, ny zavatra ho an'ny saina, Fa misy toerana ho an'izay ny mozika fialam-boly fa raha tsy zany tsy feno a. Eh, tsy feno le ny alaheloko ny ahy zao eto Madagasikara, ny alaheloko ny eto Madagasikara dia ny adihevitra mipetraka amin'ny hoe ilain'ny olona tena sahirana koa ny fampisehoana bôjo mba hahafahany miala voly. Fa misy ampahany mandiso ny any amin'ny fampisehoana rehefa andoavam-bola rehefa avy eo zany. Satria nahoana? Raha ohatra zany zao za, Gothlieb, manao spectacle ao am Coliseum za rery. Gothlieb ao am Coliseum! Taoko ny dokambarotra. Manao an'le Coliseum ako a. 6000 ny olona tonga. 6000 a. Jery anah manao fampisehoana ao am Coliseum. De inona ny zavatra tenenin'ny olona rehefa avy eo? Tsy nahazo olona i Gothlieb. Nefa ireo olona 6000 ireo, raha ampidirintsika ao Antsahamanitra, tsy omby. Tsy omby indray. Raha ampidirintsika any Ampietiraha, de in-60 manao fampisehoana de Ambandramamy. Namory olona any an-darabe. Zay zavatra zay ry havako dia fitaizana. Fitaizana zany. Ny fitaizana dia ny mametraka ny hoe raha mijery fampisehoana ianao, fialamboly ny andehananao any an. Fa tsy hoe andeha hisisika ianao hijery an'le hiran'le olona satria tianao le hiran'le olona dia na dia ho very hatramin'ny kiraronao tapaka hatramin'ny tananao aza mandeha mankany ianao, amiko zay tsy zay le izy, tsy izay. Za efa nijery fampisehoana lehibe tany ivelany foana no teneniko an, tany Canada dia avy eo tany Allemagne nijery fampisehoana, ny fifanajan'ny olona ao anatin'ny zava-mitranga rehetra. Ekeko fa hoe samy hafa e, samy hafa ny fomba nitaizan'ny olona mandeha misisika sy ny sisa. Fa ny fampisehoana anankiray raha mandeha mijery fampisehoana ianao an, dia tsy voatery ho fantatrao ny zavatra hitranga ao. Za rehefa mahita an'ireny any Fnac na any amin'ilay Olympia ireny, any amin'ny Olympia misy fampisehoana alatsinainy, misy fampisehoana talata, dia misy fotoana ianao mandeha mijery tsy fantatrao mihitsy hoe iza ilay artiste ho ao, dia miditra ao ianao, mitendry ilay olona, tsy fantatrao mihitsy ny hira ataony, tsy fantatrao hatramin'ny anarany. Za zao nijery an'ilay fampisehoana ataony hoe Bibi Tanga i Wellers. Tsy fantatro mihitsy zany hoe iza, Afrikana Tatsimo sy Congolais miaraka zany. Fa miditra ianao mijery an'ilay fampisehoana fa tonga ianao dia misavoana any an-danitra tena hoe mozika Eo le milay. tiako hahatongavana ry Goty a. Fitaizana manko io, vao omaly zay nanao blague, vao omaly zay nanao blague le hoe sianaka mijery jazz aho ka tapitra le izy mbola teneniny foana hoe mbola manandrana angaha. Dia zay indrindra ange le izy ry Goty e. Dia ity resaka zavakanto resahana ity. Efa le petrany io a. Eh, mbola ho any foana tsika, averiny mivezivezy eo tsika. Le izy ve tena misy hoe talenta tokoany a? Sa mety hoe zavatra afaka ianarana le hoe ray ampiana ray mira roa de de tonga eo amin'io sehatra io. Za zany mba te satria misy le hoe tena tsy artiste kosa tony. Zao ve mba mpanakanto? Maninona no tonga amin'izany le fanamarihan'ny olona? Zay no tiako tenenina hoe tena ta- tena hoe zavatra voajanahary tsy haiko tsy hoe voajanahary ve filazana izany e? Tena tena le izy hoe zay sa hoe zavatra hoe tena hoe afaka ianarana rangahy io a, de tonga amin'izany. Ie, misy aloha, misy aloha zavatra ohatran'izao, raha mahita ny firaisana sovietika taloha isika de mahita tantara na ankizy zanaka sovietika zay nampianarina nandihy ary niteny io tovovavy io hoe tsy tiako fa nampianarina nandihy ihany izy, de rehefa tena nampianarina nandihy izy, ao aminy hay le izy fa tsy tiany, zany hoe ny lohany tsy manaiky hoe handihy fa ny vatany nety, nony efa nianatra an'le izy izy de lasa hainy, rehefa tena hainy le izy de hoy izy mahita tsirony ihany aho zany fa tsy fantatro, de rehefa avy eo hay izy nanana talenta mandihy fa nisy formatage hafa tany amin'ny lohany tany am-pianarana sy tao amin'ny fitaizana tao an-trano nahatonga azy tsy hivelatra mbola kely tany anatiny io. Azavaiko tsara ilay izy a. Mino aho fa betsaka isika no tsy mahafantatra hoe ohatry ny ahoana izany hoe miroboka any anaty ranomasina any Foulpointe izany. De rehefa tonga any amin'ilay ranomasina any Foulpointe ianao a, miroboka de ohatran'ny mahatsiaro fahasambarana izay ianao. Fa misy olona indray miroboka de hoe tsy hiroboka aho fa hipetraka eny amorony ihany. Ny tiako ambara ao anatin'ilay izy dia izao, ny ara-boajanaharintsika dia indraindray tsy fantatritsika. Fa rahefa tena talenta, ny atao hoe talenta izany dia zavatra nomen'Andriamanitra ho anao, mifanandrify, rehefa sendra mifanandrify amin'ilay izy ianao ka mety, na ianao mihitsy no mitady. Ary rehefa eo am-panaovana an'ilay izy ianao dia misy asa be ao ambadiky ny atao hoe talenta, fa tsy vitan'ny atao hoe talenta fotsiny no entina mandeha mandeha manao zavatra izany. Izany hoe misy izany ny olona tiany ohatra ny mijery an'i Vola sy Noro, tiany ohatra ny mijery an'i Damama, tiany ny mijery tonga ato am-bavako, tiany ny mijery an'i Mahaleo, dia misy gitara ao aminazy, tiany tokoa ilay izy, dia tendreny tokoa ilay izy, tsy mety tody ao amin'ilay izy izy fa fankafizana eo ihany, izany hoe fankafizana an-tsofina. Atsofina. De avy eo izy manao karaoke. Ny karaoke ange génial e. Ny japonais namorona ny karaoke hanalana an'izay frustration an'ny olona tsy zavatra nefa tsy ho akany am'le hoe professionnel fa tokony mihaino. Tsy ao anatin'le satria hoe. Io mozika io a de amin'ny lafiny fitsaboana mandeha, misy musique thérapie nalaza be moa tamin'le fotoan'andro, tsy haiko izy anareo le mpihira vazaha frantsay i Adèle sa non, ny hirany no nafoha zaza efa natory, ataontsika hoe comateux zany nandritry ny fotoana lava, de naheno an'le mozika ny Adèle izy de ohatran'ny nihetsika izy, de nihetsika le zaza. Tiako tenenina hoe aty amintsika moa zany ohatran'le hoe ianao rainao nanontaniako hoe ohatran'ny hoe safidy zany le manao hoe para any am-pianarany hoe miala an'le zavatra matematika, fizika, tsy haiko, ohatran'ny manao safidy zany le ianarana le izy any an-tsekoly. Fa raha ianao ve zany hoe tokony mba ampidirina ao anatin'ny fandaharana, anatin'ny fandaharam-pianarana ihany reny a, satria manampy ny ankizy amin'ny fivelaran'ny sainy a sy ny tsy fantatro? Ny tokony tena be dia be mihitsy, ary hitantsika io na amin'ny resaka hira io, na amin'ny resaka toekarenantsika malagasy io, ary na amin'ny resaka fanatanjahantena vao hitantsika vao haingana teo. Tsy midika inona ka hoe ho lasa ohatry ny ahoana sy ahoana sy ahoana raha tsy miampy asa sy fahatonian-tsaina amin'ny fitantanana tsara ny hoe Barea nanao demi-finale tany amin'ny tranony. Tsy midika izany fa hoe tena tody tsara eo amin'ilay izy tsika, fa ny asa lasa betsaka kokoa noho ny an'ny hafa rehefa tsy tena ampy no enti-manana ao. Zany hoe raha talenta voajanahary de betsaka kokoa no nampiasaintsika tamin'ny Chan sy tamin'ny petanque ny Razigle noho ny ilay Russe le niresahako teo. Ary raha ohatra ka any am-pianarana ny ankizy, ho ento am-pitiavana ny fampitahana ataoko hoa, raha any am-pianarana ny ankizy amin'ny parascolaire sy ny resaka activité rehetra rehetra amin'ny école verte sy ny sisa any an-dafy a, Dia mivelatra tena mivelatra tena mivelatra tokoa. Ny antsika vao manao voyage d'étude dia matetika misy accident ohatra. Dia lasa mikombona le fivelaran'le zaza, dia le ray aman-dreny koa hita taratra ao anatin'ny fitaizana an'le zaza hoe tsy tena manana ny hoenti-manana ary tsy ampy culture sy éducation koa le ray aman-dreny, tsy maintsy hita taratra any am'le zanany. Jerevinao tsara fa raha ohatra misy olona anankiray zao avocat à la cour, izy nianatra tany an-dafy, Nianatra tany Sorbonne koa izy nanampy ny resaka culture, resaka littéraire. Dia manana boky be dia be eran'ny trano izy ao. Dia manan-janaka efatra izy. Fara faharatsiny ny anankiroa amin'ireo mandeha manao juriste. Satria ny hoenti-manana efa misy le talenta avy ao amin'ilay ray aman-dreny. Miverimberina ao anatin'ilay ataontsika hoe fanazavana mety hoe tohan-kevitra resahan'i Goth le hoe tany an-dafy, mahita any an-dafy, ohatran'izany. Zany. Tena amin'izany tena mampitaha. Ohatran'ny hoe ve, satria etsy ankilany koa misy zany ny olona hoe tena tsika rangaha misy afaka hoe eto e. Misy zavatra antsika hafa tsy hain'ny any an-dafy mihitsy a. Fa zany matoa mampitaha zany manome motivation e. Hoe isika na de tsy mitovy aza ny vola any am-paosy, ny ariary sy ny euro a, tsy midika inona zany satria reny de zay le tsanina le teneniko. Zao a, raha ohatra ka misy olona anankiray zao a mibata valizy be anankiroa. Voabatany io valizy be io avy eto ho entiny maketsy. Zakany amin'ny heriny io. Satria hozy izy hoe zay ihany no vitako, bataiko. De rehefa avy eo tonga le olona anankiray de hozy le olona anankiray raisina am'le tahony anie ty de sintonina fa misy pneu ein, de hoentin'le olona anankiray le misy pneu ein, de hoentiny maka ery a, tsy de reraka izy fa samy tonga etsy le valizy ho avy am'le ray sy le am'le ray, zay ny atao hoe éducation sy culture. De aa satria ny olona mety hoe tena fa inona ihany zany ny tena izy e, mila mankany an-dafy sa tsy mila mankany an-dafy, ianao moa zany zao no mizara e, Tsy tena, tsy tena zay koa moa no tiako tenenina ao anatin'ilay izy a, fa za tena miteny ny olona mihitsy hoe mivelara ny sainy, tena misy olona tena za tsoriko zao zao ohatra hoe tsoriko zao ohatra ny ankizy, ny ankizy na misy ankizy afaka mankany an-dafy mihitsy izy na rahampitso ary, fa hozy izy hoe za hijanona eto Madagasikara. Hiverina kely am'le fandehan'ity zavatra ataontsika ity a, ein, am'le mozika ry Gothlieb. Afaka mihira foana raha vao ilaina. Sady feoko ohatran'ny Le nareo sy ny Jirama mihavana tsara, ny tiako tenenina hoe manelingelina an'le fahafahanareo am'le fiomanana. Tena Ao anatin'le izy ve manelingelina ka. Za ko manasa ny ingahy Ron West le général ny Jirama Hoe mba hiaraka hiresaka aminareo. hiresaka amiko na ho tonga ao amin'ny cabaret-nay mba hiaina miaraka amin'ny olona rehetra mba hiady Hafa le hevitra anareo kosa aloha tsisy mety ahiahy tsisy na tahotra misy za tsy fotoana haninona anazy. na amin'ny quartier raha misy hoe raha misy programme fahatapahan-jiro mandeha foana aleo a, tsisy hoe Ao amin'ny mijanona Petra kely. efa Manana avo lenta kosa aloha ny Inona moa le fiomanana avo kosa lenta aloha. indray zany e? Ny avo lenta tiako tenenina ny Pietra alohan'ny hanaovan'i Mamy sy Johary cabaret dia hotely lehibe sy restaurant lehibe ary mandray vahiny be dia be ary mandray touriste be dia be ary lafo be ny chambre fa ny misaotra betsaka an'i Pietra fa nataony mora taminay ilay salle. Tsy maninona. Io moa zany. Eh, marihana fa quatrième étage izy io, trois, quatre, quatrième étage izy io. Zany hoe Ary rehefa eo am-pijerena Johary sy Mamy ianao, mitazana an'iny Analakely rehetra iny, mahita an'ireo téléphérique miatokatona anankifitona ihany. Mahafinaritra ny vue. Ny gara ny Soarano no tazanao ery andrefana Ascenseur ery. niakaranao zany. Dia ianao zany raha ohatra ka mijery an'ilay cabaret, te hifoka sigara ianao dia mivoaka eo an-davarangana ianao sady miresaka afera. Ohatrinona ny cours-n'ny euro amin'izao e? Sady mijery Johary. Mahafinaritra ilay revy ao a. Ny bar etsy un deux trois ndao ery. Fa zay zany mety hoe mampiakatra kely an'le le sary anatin'ireny satria tsy maintsy mampiasa loharanona angovo na mpiare Tena mora dia mora ny herinaratra ao fidirana amin'ilay anatin'ireny le Tsy toerana maintsy samihafa. miomana amin'ny groupe ny toerana. Ah, tiako tenenina hoe le ho avin'ireny toerana fa ahafahana manao lanonana ireny manoloana an'ity Ny toerana manao lanonana ry havana amin'izao fotoana izao dia tsy samy resaka ny Malagasy rehetra nampiditra vola miliara tamina espace fa betsaka ny espace bobongolo amin'izao. Ny mariazy no amporisihana ny tanora mifanambadia foana ianareo mba hampiodina ny espace. Kanefa Raha koa tsy izany le an, bobongolo. le syndrome Misy espace mandehanana tsisy teo maka mihitsy koa amin'izao e. vokatry le zavatra mitranga de sahirana be am'le. Manahirana ankehitriny izany izay sarotra ny mitantara hoe iainan'ny any amin'ny toerana rehetra misy ny activité fety sy ny sisa. Sarotra ange amin'izao fotoana izao ny fifampiraharahana sy ny ara-bola sy ny ara-tsakafo sy ny fakana contrat sy ny sisa noho ny antony mitranga teny Ambohimalaza sy ity misy hoe maty amin'ny animation ity e. Sao tsika mieritreritra fa hoe hangataka antsika ho tohiny jerena daholo ny contrat any misy toerana zao a espace fantako ery amin'ny bout de piste ery Ivato ery de ny tongavana eo amin'ny ministeran'ny commerce sy ny tourisme de hoe ze traiteur tonga aminareo de tsy maintsy manao déclaration de tsy maintsy jerena ny contrat tsy maintsy andramana ohatran'izao Raha misy olona hanao fety zany ato aminareo de olona tsy maintsy manana licence zao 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 be dia be le fepetra napetraka. Le traiteur manana Araka ve zany. sa araka ve izay sa tsia? Ny antony de izao, Hoe araka le ilay ministera. atao hoe traiteur majinika zay sady mitandrina tsara no sady mampisakafo sakafo tsara no conscient tsara an'izay zavatra izay, miasa izy. De esoriko le traiteur. Fa jereo daholo amizay ry pistolet sy ny bar sy ny mpanendinendy amoron-dalana rehetra sy ny fitsakitsakiana rehetra sy ny fihinanana lasopy sy ny lasopy commando sy ny sisa. Efa maty be dia be tsika raha ohatra tena nisy zavatra tena danza be amle izy. Zay le fanontaniana be mipetraka an. Rehefa mba miezaka kosa le olona mba hiaro Tena ny miezaka le mpanjifa olona de ny noho izany an, ny fizarana ohatra hoe any amizay mahazatra anao ihany mihinana ohatra, zany zao mbola tsy maninona e, mbola tsy de maninona zany. Fa ny olana ange ohatra nisy fotoana tamin'ny 10 taona lasa zay hoe aa nisy ny valandrano hono tao anatin'le ronono mba hahatonga azy ho mateza tsy mandry de lasa tsisy nividy ronono intsony tery anoloan'ny HCRA. Nefa tsika Tsy mety zany. Mbola Tsy mety zany satria mitaingin-tsoavaly be zany. Ny commune Antananarivo renivohitra miala tsiny fa tsy le zao akory fa nisy taloha kely teo nisy sampana zakaranda nianjera teo ambony parabrise-n'olona teo Mahamasina de notapahana le zakaranda. Diso zany amiko. Asiantsika hira dia mba mandray anjara koa ny mpihaino mba mety hiresaka amintsika na hitavatava mety te hanontany izy hoe mbola misy ve ilay tapakila mbola manao ahoana ny sisa sy ny sisa. Zao no hiran'i Anna, hiran'i Francis Cabrel ny ataoko. Ndao ary e.